Hivavaka isika amin'izao Krismasy izao. Rehefa vita ny vavaka dia afaka zarainao amin'ny olona tianao. Abonneo ny pejintsika fa isan-kerinandro izahay mizara vidéo tahaka izao. Hivavaka tsika tompoko. Misaotra Jesosy fa nanaiky nidina Ianao. Nanetry tena Ianao. Ny Krismasinay androany tsy tantara fa fiainana. Ny Krismasy tsy mbola akanjo na sakafo, tsy zavatra hafa fa ny lanitra no naterinao ho ahy. Tsy voavidy vola izay naterinao ho anay. Jesosy Tompo ô, misaotra indrindra fa nanaiky nidina Ianao. Tsy tianao Krismasy mandalondalo izao. Mba tsy ho kajikajy no iarahanay aminao. Mba tsy ho intérêt fa izahay mihitsy no hitady Anao. Mandray Anao izay ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay, ho Mpanavotra anay, ho Andriamanitray ary ho Mpanjakanay mandrakizay. Omeo anay ny hanampy ny hafa. Ampianaro izahay mba hanekenay Anao. Fa ao anatin'ny fanekenay Anao, misy zavatra tsy ampoizinay omenao anay. Voninahitra ho any amin'ny Avo Indrindra, ary fiadanana ho an'ny olona ankasitrahana. Amen! Raha nahafinaritra anao ny vidéo a, dia zarao amin'ny olona tianao a. Aiza adino mi-abonner ny pejy a, tahina mihoatra tompoko.